sanatria mandeha voizina sahala amin'ny lakajejo na sanatria mitangorongorona toy ny vitsika mahita vaky apara fa kosa noho ny adidy dia ny fanomezam-boninahitra izay lanonina famindram-pahefana teto anivon'ny gendarmerie-pirenena natraitsika fotoana fohy izay. Manampy tetoana ny fisaorana ombam-pakasitrahana an'Andriamatoa filohan'ny tetezamita Andrinirina Rajoelina izay vovonana edian'ny lohany noho ny fanotronana izao lanonana famindram-pahefana izao. Sotra Andriamatoa filoha enikajy ny voninahitra ny gendarmerie-pirenena. Izany dery lehibe tokoa ho anay eto anivon'ny gendarmerie-pirenena ary ny fahatokavanao dia midika aminay Andriamatoa filoha famanoana ny asan'ny zandary isasokajiny ianao amin'ny fikatsahana ny fandriampahalemana izay marefurefo eto amin'ny tanindrazantsika. Manefisirana ihany koa atsika olo manakaja maro sivily sy miaramila tonga manosina ny fianakaviam-ben'ny gendarmerie-pirenena. Sitraka ento matory re tompoko hovaliana raha mahatsiaro. Izahay moa dia mibetitenina matetika fangatana fiarah-miasa amin'ny olo-pirenena tsara sitrapo. Koa mangataka anareo mba fanometana amin'ny gendarmerie-pirenena mba hoentina mamongotra ny asan'ny olon-dratsy ikatsahana trany fandriampahalemana ka iadanany ny valala-be mandry. Eto dia manazava kely ihany satria misy manodina ny resaka. Raha niantso ny olo-pirenena zahay anolo-tanana ny fitandroana famerenana fandriampahalemana dia tsy tao an-tsainay na kely ny hoe mandraisa basy ny vahoaka fa misy lafiny be dia be nandraisana ny fandriampahalemana. Ampianary ny zanaka mianova ny fiarina mambolema tsy ho azo ny fakampanahangalatra mandehana ampiangonana mba halaran'Andriamanitra. Zany rehetrarehetra zany dia anisany fandraisana andraikitra amin'ny fampandriana fahalemana amin'ny tanindrazantsika fa tsy tao an-tsainay na kely ny laza fa hoe resy zay fa miavenareo vahoaka andray ny basy fa tsy asanareo zany fa izay zavatra anteneniko teo zay no angatanay ka ilana fanazavana zany. Ho ela velona ny gendarmerie-pirenena, mankasitraka tompoky vavy, mankasitraka tompoky lahy.